Nahatsapa fa tsy adin'ny filohan'ny tetezamita ny paroasy Maria Manjaka eto Talatamaty. Anisan'ireo paroasy nahazo fanampiana tamin'ny filoha Andry Rajoelina mantsy ny tetoka. Ny taona 1557 no niorina ity paroasy ity. Taty aoriana ny zara telo izy satria nitombo ny isan'ny kristianina. Tsy maintsy nitarina ihany koa ny fiangonana. Fifanomezan-tanana teo amin'ny mpino no nahavitana izany. Ny fanaovana ny karo kosa no nangatahana izy ireo fanampiana tamin'ny filoha Rajoelina. Ny valy izany vita tanteraka izy amin'izao fotoana izao ary efa voatokana tamin'ny taona 1800. Niara-nombam-bavaka tamin'ny mpino teto amin'ny paroasy ny filoha Rajoelina, ny ray fo ary namela hafatra, ny mino izy tsy manany ampitso. Misy tokoa ny fitahinana hoe ny mino dia tsy manany ampitso. Eto dia misy hafatra kely apetraka amintsika kristianina rehetra. Rehefa niara-mivavaka tsika indrindra, niara-nihira dia sotomiko manokana le hira le hoe tiako ny miaraka aminao Jesosy. Tao anatin'io tonikio io dia hoe tiako ny miaraka aminao Jesosy naiza naiza hitondranao any. Izany hoe rehefa manam-pinoana ianao, rehefa manam-pinoana isika rehefa ao amin'i Jesosy Kristy dia matoky izay hitondrany atsika. Ny fatokisana an'izay hitondrany antsika izay a dia tsy manany ampitso isika, ka ho antsika rehetra sampana sy fantana fa maro amintsika no manana olana, maro amintsika no mitebiteby amin'ny fiainana andavanandro. Fa zao rehefa ao amin'i Jesosy Kristy tompo isika dia tsy manany ampitso. Marina sa tsy marina ianareo? Ao anatin'ny tonikivy ihany koa dia milaza hoe tsy mananolo-kafa aho fa ianao ny fiainana. Ny olombelona tokoa dia mety mivadika, mety mamadika, fa Jesosy Kristy a tsy mamadika antsika izany mihitsy na oviana na oviana. Jesosy Kristy dia miantsika foana izy isan'andro ary rehefa matoky sy manana anazy ao am-potsika dia matokisa. Fa ny olana rehetrarehetra zay andalovantsika dia omora foana ny amahany ny olana reny. Mbola manana tetikasa maro ity fiangonana ity, toy ny fananganana efitrano lehibe filanonana, ny fanaovana tara ny lalana eo an-tokotany ary ny fanamboarana kianja filalaovam-baolina. Ny miasa tsy maintsy ampiana na nome toko fa tsy hijery fotsiny azy ireo ny filoha Andry Rajoelina.